Salama tsika. Salama tsika. Salama tsika. Ay mamikotsika pa rin. Misy. Salama e! Salama tsika e! Akory raha ty? Akory raha ty? Ah, miarahaba antsika rehetrarehetra tonga amin'ity toerana ity ary eto koa moa iarahabantsika iarahabantsika manokana ho an'ireo ah, mpino silamo tratran'izao idy izao isika rehetrarehetra. Ny atao hoe idy dia fety. Zay dikan'ny idy io, fety. Isaorantsika izy ireo nanampy mavitrika antsika amin'ny nahatontosantsika an'izao organisation-tsika izao. Zava-dehibe loatra ny fihaonantsika androany satria mifono zavatra maro. Ela loatra tsika tsy nifankahita, tsy zay? Tsary hitanareo député-nareo e? Miasa izy sa tsy miasa? Miasa tsika fa raha jiaby mandeha amin'ny fotoanany. Ary raha tsy diso aho zay, il y a trois jours zay tsika naboakandreo télé. Ho an'izay nahita, marina sa tsy marina? Fa reraka ireo. Farany, naboakan'ireo télé foana farany hoe aa, manjary mijaly vahoakan'i Mahajanga satria député nifidinareo ny aty, sanatria ny vava tsy député mpangala-bato. Fa tianareo Bakeo natokisanareo. Marina sa tsy marina? Ka tsy mendrika azy ny tsy mitafatafa aminareo na miresaky amin'ny haino aman-jery. Tsika, zaho personnellement tsy mijaly amin'izay fa manelingelina saiko hoe raha ohatra ka za tsy afaka ho hitanareo amin'ny haino aman-jery fa ze manao facebook foana mahita azy, lasa vitsy olo mahita azy. Fa na izany na tsy izany, Vao maika zaho manao descente hitanareo zao. Be asa vitatsika fa ho an'izay iharan'ilay izy mahita azy. Ary ny fidinana ataontsika matetika par semaine tsy maintsy manao an'izay. Fa anjarantsika nandroany. Ary koa ho fisaorana antsika tamin'ireny fandresentsika ireny. Fandresena izay mbola tsy nisy teto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Ty kianja ty tsy tokony ataontsika tenda kely koa fa ataontsika tenda be. Satria fara-dobokintsika teto ary fandresentsika teto ka tazomintsika hatramin'ny farany izay. Izay mahatonga ahy miresaka hoe tsy mendrika azy intsony anarana io satria fa nazahoantsika victoire. Mbola tsy nisy tamin'ny tantaran'i Mahajanga fa hoe faradoboky natao teto. Tsika nanao an'io. Dikan'izay vahoakan'i Antanimasaja, Ambohimandamina, Antanimalandy, Sotema! Regny no nanohanantsika teto. Ary mbola tsika koa mifankahita eto. Rariny sy hitsiny, enga anie! Izy antampon'ny loha ao hamaly soa antsika. hatramin'ny farany. Ary izay zavatra ataontsika sy ho kasaintsika ho tafitantsika. Satria inona ny antony? Mijaly loatra tsika. Fahafinaretan'ny maso tsy fandrosoana. Fa zavatra ilaintsika inona? Asa. Asa tsy misy hatrizay. Nanomboka niongana Président Ravalomanana hatramizao tsy nisy asa miforona amintsika aty. Fantiantoka zay. Zay no fantiantoka lehibe. Io tsy vitan'ny hoe manolotolotra zavatra kely ianao dia samy miala tapitra eo. Zay no atao hoe fandrosoana. Na mizara vary stock tampon no atao hoe fandrosoana. Na tsika zao mizara nofon-kena mitam-pihavanana no atao hoe fandrosoana. Tsy fandrosoana io fa izay mahatonga hoe nofon-kena mitam-pihavanana izany. Izany hoe izay kely an-tanantsika no ahiratra antsika. Fa raha fandrosoana tsisy ifandraisany amin'ny asa sosialy. Tsika mitady asa. Raha mahavita mamorona asa ity fitondrana ity, sambatra tsika. Fa ny mampalahelo, tsisy olona tonga ho avy amintsika aty andeha hamorona asa. Inona ny antony? Satria zay olona ho tonga amintsika aty, inona no anaovandreo azy? Takiandreo vola. Na reo miditra ho associé tsy mandoa vola na ny ariary. Na orinasan'olo fa mitsangana ravaindreo. Ravaindreo. Zay mahatonga antsika tsy hisy olo hampiasa vola à Madagascar aty koa raha mbola olo reo mitondra eo. Tsy possible. Dikan'izay jalintsika tsy ho afaka. Raha ataontsika mila mangala andreo ao. Satria mamono antoka antsika. Amintsika teto mba nisy orinasa maromaro nitsangana, vonoindreo iaby. Misy hainareo? Ia zay? Sotema. Tsy mitsangana nefa nampanantenaina antsika tsy tafitsangana hatramin'izao. Efa niorina cimenterie d'Ambony io? Nefa nisy makety izay farany lehibe napetraka tamin'ny hôtel de ville eo tamin'ny 2018 mbola tsy niorina ny inona cimenterie d'Ambony io hatreto. Nisy orinasa koa fantsangana tamintsika teto naidindreo iza koa io Bitco io. Mihidy hatreto mbola tsy misokatra hatreto fa ravaindreo. Fagnandreo e! Fa tsy ny an'le tompony nanao azy tamin'ny 2012 tagny. Fa ravaindreo andreo. Akory moa andehanan'olo andeha hampiasa vola Madagasikara zay fananan'olona miorina eo ravainareo. Ay Aquamas aiza? Ay Pêcherie Dimelaka aiza? Ay Aqualimany Besalampy aiza? Maty ny diandreo jiaby. Ka manakory basy hahavelo anareo? Velo karakory nareo? Ina fotaky? Sanatrian'ny vava. Tsika zany sahirana. Zay orinasa mba nandehandeha amin'ny tanànantsika teto koa ny diandreo. Nisy an'izany tantaran'i Coco Beach zany. Hainareo sa tsy hainareo? Kibondreo ndro fa raty orinasan'olo idiandreo. Ia koa ma olo vonoin'ny fivalagna la tsy olo tratrin'arety choléra. Ny diandreo satria manelingelina andreo mandia io orinasa io. Ino raha ataondreo? Satria reo mila hanokatra ny zamotely. Antsika fitapitahindreo ao. Kibondreo fa raha toy izao, na hay koa maninanandreo crevette ny voanio. Zany anie raha nampivala andreo crevette ny voanio hohaninareo miaraka amin'ny whisky. Crevette ny voanio hohaninareo miaraka labiera. Tsisy olona nanao an'izany raha tsy ireo délégation baka Antananarivo nandeha aty. Nagnino olobe tamintsika teto reo tsisy nivala taraiky nefa samby nihinan raha io. Ka raha ambarako anareo io afetse amizay idiandreo alaindreo bakeo za motely tsisy adversaire. Ka olo karahan'izany andeha amelitsika fitokisa. Fa zao io jaly io tsy afaky raha tsy miray hina tsika. Jereo nareo sazy mahazo any vahoaka Antananarivo. Tadidinareo reo nanday cercueil nanaovanareo hoe veloma Rajao. Ino valiny raha jiaby? Bidon jaune Antananarivo ao e. Ataonao fa hoe menaka raha io. Rano! Mitatitra rano amin'ny sarety reo Antananarivo ao. Tsisy jiro Tananarivo ao, na tsika aty ary mbo sambatra. Misy délestage amintsika eto fa mandalo. Fa gn'Antananarivo manomboky marandray jusque marandray isan'andro ka nahazo valibabena amin'ity fitondrana ty. Mbola tsy fay zaraindreo koveta dignindreo aby jalindreo agnatin'ny dimy tao. Ka tsika mandiniha maro raha nataontsika zay. Asan'ny solombavambahoaka anareo miaro anareo hatramin'ny farany. Mbola tsy namitaka anareo aho. Ary manao fomba rehetra azahoantsika tombotsoa amin'ny tanànantsika ty eto, amin'ny tanàna iombonantsika ty. Ambarandreo député député ny Facebook. Député ny Facebook nefa janjigniny Andry Rajoely. Nagnino lalantsika namboarindreo? Satria isan'andro tsika mitabataba andreo. Agnatin'ny enina tao anie lala io tsy vita. Tao raiky nahalany antsika zay, vita lalantsika io, namboarin'ny fanjakana. Fanjakana manao an'io, fanjakana foibe. Tsy zay? Raha teto Andry Rajoelina tamin'ny diany farany teo nambarany asiantsika jet d'eau be farany bevata nambarany à Madagascar. Ay jet d'eau bevata ao amin'ny village eo a. Hein? Io ambarako tsy fahafinaretan'ny maso ilay nefa asa. Kibonay mosary. Zay raha ilaintsika. Akory raha ty? Ia tokisanareo ya? Andry Rajoely sa afakandro? Andry Rajoely sa afakandro? Ataovinareo reny Andry Rajoely zay. Zahay fa reraky azy. Mijaly loatry vahoakan'i Mahajanga. Zanakitsika mianatra amin'ny université ao. Vita bakeo tsisy asa ataony. Farany mamaky trano. Farany manao dahalo. Sasany miteraky tsisy babany. Ka olo tsy miasa manao akory? Lasa manaonao fahatany aby olo. Ka mbola tsy vita tolona amin'ny firenenantsika ty. Mila anareo Madagascar fa tsika tsy mila mpanjanantany manday antsika. Olo fa vazaha moa manao akory andeha atokisantsika azy? Na maha gasy azy fanariany. Amin'ny fomba manao akory moa tsika resy lahatsy aminy? Madagascar aty matoa maty ray aman-drenintsika, maty noho ny tsika tsika mipetraka eto zao. Fa i fanariany maha gasy azy. Normalement tsy mahazo milatsaky filoham-pirenena. Normalement tsy mahazo manday antsika malagasy. Fa maro olo traitre am firenena tsika ty eto. Zao tsika iaby amizay tsy rarahiny, atsika jiaby io ambanimbaniny ary mboa likainy koa. Ze olo mitaraina ambarany hoe aza mivovoa nareo. Ino basy atokisantsika filoham-pirenena otran'izao? Raha masina ny tanindrazana tokony tiavinao marina vahoaka io. Fa zao izy, io tsy vitan'ny kabary ataoko eto fa ianareo mijoroa, ampionareo ny solombavambahoakanareo satria inona ny antony? Raha tsisy anareo zao mihidy vava karaha ataon'ny sasany reo. Matoa sasany reo fa tsy masaky miteny manaiky an'izao situation zao. Satria député anie mikarama, député anie misy tombony, misy carburant, misy tomobile amendreo esany, fa magnino reo tsy mitsanga miaro vahoaky? Satria reo miaro an'io président ndreo io, miaro an'izao fanjakana mijoro zao fa tsy miaro ania nareo. Anareo fa nahita ny député tsika hafa eto mivola hoe tsy miasa vahoaka ny Mahajanga? Tsy sakindreo rehefa mahita ny président reo, eny tompoko. Merci président. Ary mbola tianao vahoakan'i Mahajanga. Fa tsisy olo masaky miresaka hoe vahoakan'i Mahajanga président tsy matoky anao. Satria maro raha nampanantenainao tsy vitanao. Zany resaka arabe amboarina zany, io tsy arabe amboarina fa raha kilote izy rota ataondreo zairindreo ndray. Ino anarany raha igny? Lokampoiry hoy ireo. Zairy zairindreo. Tip top ataondreo fa tsy arabe. Magnino tsy amboarinao lala amin'ny quartier? Fa lala tamin'ny andron'ny Tsiranany io no tampitapenandreo. Ka dikan'izay tsy zay développement. Agnatin'ny enina tao tsika tsisy rano kidindreo lavadavaka nandehanandreo androany reo manampitampina ny arabe bakeo tampina ratsy koa misy tsara misy ratsy fa ny ankabiazany ratsy ka io koa asan'ny ministre ny travaux publics io ho tsaraintsika izy amin'ny larobia zao satria misy fivoria tsika amin'ny assemblée nationale anjarantsika. Mi-denoncer an'ireo ministre iaby tsy manao asany. Ireo ministre mampijaly antsika. Satria ireo ministre ireo natao hiasa ho antsika. Fa ireo tsy patron-tsika fa tsika ro patron-dreo. Na nareo na zao mivola eto nareo ndro patron-ko. Fa tsy hoe fa avy propagandy, tiako nareo, tiako nareo. Lany eo tsy hita. Karaha mandatsa anareo vahoaka. Zaho avy eto ra haravoravoana tongavako eto satria zaho misaotra anareo, mankasitraka anareo vahoaka ety amin'ny fanohananareo hatrizay ka hatramizao. Mijoroa hoy zaho. Nambaran'ny président nalefako andafy any vady aman-janako noho ny avenir-n'izy ireo. Fa tsy avenir-nareo, tsy avenir-ntsika eto. Marina sa tsy marina zao? Napetraky fanontania, tena manana nationalité marina anao va président? Fantatrao Gasikara Ralaimongo, nialany question, nambarany nangala nationalité zaho maha vazaha satria zaho mijery avenir ny zanako izy. Ka avenir ny zanakitsika zany karakory? Any amin'ny tsy mahay maka any? Ka tsika tsy manaiky an'izany hatramin'ny farany. Solombavambahoakanareo miaraka aminareo tsy manohana hevi-diso ohatran'izany. Za tsy manangam-pahavalo fa ny olona andeha hanambaka vahoaka malagasy fahavaloko. Zaho tsisy ara tsisy androny miara-dia amin'olo mpambotry an'ity firenena ty. Olo manambaka anareo vahoaka. Matoa vola am firenena ty tsy hita ampaosindreo. Vola tsy vola kelikely na kianja ty tsy ampy azy. Ka zavatra ohatran'izao ve ndeha ho tohananareo? Izy fambarako anareo am fomba ofisialy a, tsisy androny ho orange député nareo afak'andro. Miara maty aminareo. Maro ny tsy natoky hoe ah député nefa nagnova loko. Tsisy androny zany. Maro ny député miteny hoe azafady mpagnely tsaho fa hoe ah député nefa miara-miasa amindreo. Miara-miasa amin'ino? Mpangalatsy. Tsy miara-miasa amin'ny mpangalatsy député nareo. Rehefa tsy manohana fampandrosoana tsika tsy miaraka aminy fa zavatra tsara no ifanohanantsika sy ifanampiantsika. Mbola tsy mandroso ny firenenantsika mila an'izany fampandrosoana an'izay. Zay no ela, zay no lava fa hiditra tsika amin'ny votoatiny izao fihaonantsika izao androany ho hazavaiko aminareo amin'ny tsipiriany ireo antonantony zavatra izay niandrasanareo ahy. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy.